Izay miaro anao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity alahady maraina voalohan'ny volana desambra ity. Manana fahasoavan'ny Tompo aminao ihany koa izay manaraka tsy tapaka ny Tenin'Andriamanitra eto. Mbola hidirantsika ny hamofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra o, mbola velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny tombon'andro izay omenao anay anio amin'ity maraina ity. Misaotra Anao ihany koa izay manome fiainam-baovao anay. Irinay ary inoanay tokoa fa miaraka aminay eto Ianao satria miantso Anao izahay. Koa mitenena Tompo ary aoka izahay hajoro mandrakariva fanarahana Anao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe fanalahidin'ny hevitry ny soratra masina. Nalaina amin'ny Joba toko faha-19 andininy faha-25 manao hoe, Kanefa raha izaho dia fantatro fa velona ny Mpanavotra ahy, ka hitsangana any am-parany eo amin'ny vovoka Izy. Amena. Ho an'ny Zanak'Andriamanitra izay navela hitoetra ela tokoa teto amin'ny ity lohasaha aloky ny fahafatesana ity, dia misy fanantenana sarobidy miteraka fifaliana entin'ny teny fikasana momba ny fisehoan'ilay fananganana ny maty sy fiainana, izay hampody ilay noroahana. Ny foto-pinoana momba ny fiverenan'i Jesosy fanindroany no fanalahidin'ny hevitry ny Soratra Masina rehetra. Hatramin'ny andro izay nandiavan'ireo mpivady voalohan'ilay lalam-pahoriana niala any Edena, dia efa miandry ny fiavian'ilay nampanantenana hanamotsana ny herin'ny mpandringana sy hamerina azy ireo handray an'ilay paradisa efa very ireo zanaky ny finoana. I Enoka izay vao taranaka fahafito monja avy tamin'ireo nonina tao Edena sy niara-nandeha 300 taona tamin'Andriamanitra tetỳ an-tany dia navela hitazana ny fiavian'ilay Mpanafaka. Hoy ny bokin'i Joda manao azy manao hoe, Indro, hoy izy, tonga Jehovah mbamin'ny masina tsy ombalin'alina hitsara ny olona rehetra. Raha tao anatin'ny alim-pahoriana nahazo azy i Joba patriarka, dia niteny tamin'ny toky tsy azo nozongozonina manao hoe, Fantatro fa velona ny Mpanavotra ahy, ka nitsangana any am-parany eo ambonin'ny vovoka izy. Sady afaka amin'ny nofoko aho dia hahita an'Andriamanitra, eny, izao no hahita Azy, ary ny masoko no hijery fa tsy olon-kafa. Andriamanitry ny fahasoavana rehetra anie hanazava tanteraka ny sainareo mba hahafahanareo mamantatra ny momba ny mandrakizay ka amin'ny alalan'ny fahazavan'ny fahamarinana no hahafahana mahalala ny fahadisoana izay betsaka tokoa araka ny tena endriny mba hahafahana manao ny ezaka ilaina hanalavirina azy ireo ka eo amin'ny toeran'ny ratsy ny voankazo mangidy dia Afaka ny ho tonga voankazo sarobidy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Izao àry no tsarovy amin'ity maraina ity, Alef, Ampilefero eo amin'Andriamanitra ny fo, mihetseha ambany dia ambany eo an-tongony amin'ny toetranareo izay rotidrotiky ny fahotana. Atokany ho an'ny asa fiomanana ny tena rehetra. Aza mitsahatra mandra-pahatonga antsika ho afaka hilaza ihany koa hoe, Velona ny Mpamonjiko ary satria velona Izy dia ho velona koa aho. Raha averinareo ny lanitra dia ho very ihany koa ny zavatra rehetra. Raha mahazo ny lanitra kosa isika dia mahazo ny zavatra rehetra. Aoka anie isika ho tia ary hanankina ny mandrakizaintsika eo amin'i Jesosy irery ihany. Amena. Tompo malala ô, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany teninao izany. Mangataka aminao mba Hamboly fanetren-tena sy fitiavana ary koa fitiavana miara-mandeha aminao tahaka an-dry Enoka, hanana fikirizana tahaka an'i Joba, hakana faharetana ary ihany koa fanantenana ny amin'ny fanarahana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Tsarovy re ny Tomponao. Miaro.